Satria en matière de droit zany ka raha tsy voasoratra ao amin'ny droit national le zavatra droit de l'homme sy ny karazany ireny, indrindra indrindra fa ny droit de l'enfant, ireny le zaza tsy ampy taona sy ny karazany ireny, misy fivoarana be ary na ny détention, ny any am-ponja ara ny famerana. Ny fitazomana fonja dia nisy fiovana ngeda be dia ngeda be ihany tokoa satria ao anatin'ny lalàna izany. Izay no lazaiko hoe ny lafiny rehetra dia saiky tena nisy fivoarana be mihitsy tao amin'ny lafiny fonja izany na ny lalàna na ny mpiasa na ny voafonja na ny fitazomana fonja mihitsy izany nisy ny fivoarana daholo. Raha ohatra ka Tamin'izany fotoana izany, hatramin'ny 71 raha hitako tsara, dia tena te hiala mihitsy ianao niasa ara tamin'izany fotoana. Fa ankehitriny ianao an, dia tena mandainga sarotra fa izay mahita ny fonja na miditra any amin'ny fonja dia mahatsapa fa dia tena manomboka izany ny fijerevana ny maha olombelona ny olombelona fa tsy ohatran'ny teo aloha intsony. Izay izany no ataoko hoe fivoarana betsaka hatramin'izay firy izany 47 taona nahitako ny fandrarana ny fonja. Ny 47 taona nakaty izany hitako daholo. Dia tena azo tsapain-tanana mihitsy satria ny maso no nahita tamin'izany fotoana izany.